Gasy tia tantara gasy. Baiboly mainty. Tantara indray miseho nosoratan'i Eric Be. Ho velominy Rojo Ranaivoarisoa ary mampionona Nanja. Miaraka amin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. O re olona, vonjeo fa teraka ny vadiko e! Vonjeo e! Ndrina! Ndrina! Mampalahelo ahy ity vadiko. Tsy hitako izay vahaolana omena azy. Ny banky mihidy. Aty am-paosiko tsy misy na ariary aza. Dia inona no ataoko? Ndrina! Raha sanatria ka. Tsia! Aa! Aza miteny ohatr'izany kosa ianao e! Dia izao tsara zanatsika. Lalao malala! Lalao! Andriamanitro! Fa loza inona ary ity e! Aa! Vonjeo ireo olona fa miha-malefaka ny fitepon'ny fony a! Fa inona koa ireto olona mitangorona be ireto e? Fa misy inona e? Azafady ange nareo e! Ny vadiko e! Aa! Lalao a! Dia nilaozanao sahady ve izay mianaka e? Any e! Sao dia mba tsy rariny e! Lalao! Tsy mahatazana olona mihitsy koa aho. Ilay rangahy manandranandra tanana izao no tazako. Tsy azoko. Inona ary ny ekofany ao ambany ao? Azafady hoe re olona! Mafy amiko izao Andriamanitra ô! Mpiangatra loatra ianao e! Mba nomenao ahy ihany ny harena, vola, trano, fiara, fa tsy nisy nahavitako namonjy ambadika akory. Nomenao ahy ny zaza saingy nesorinao ny reniny e! Tsia! Tsy ekeko e! Nahoana ianao no dia mampifilafila toy izao e? Any! Any! Dongadonga ange izany zanakao izany ramose e! Fa iza? Iza koa tena no miseho manadroadro ahy eo e? An? Iza hoa? Kay! Kendava! Esory ny tananao! Tsy nitorana dia andrama-tena ny maty an! Inona e ty? Gasy tia tantara gasy. Kay! Oka re izay fa aza potsipotserina intsony aho e! Azonao omena rano kely ve aho? Tena miala tsiny aho madama, ao fa omeko rano ianao. Toa mampalahelo ahy indray izy na dia ireny aza no nataony. Raha tsy noho ilay zaza aloha dia tsy tonga taty aho e. Ndry, toa miseho torotony e! Nga malahelo azy sahady? Malahelo an'iza koa? Ka inona ary izato mampiseto anao kosa e? Humm. Mbola tantara lava be izany fa avelao any. Noro a! Izay moa ilay anaranao teo? Miady saina mafy loatra angamba ianao. Aiza ve ka anarana efa ho 600 angamba izay no miverina mbola tsy ho tadidy ihany marina mafy e! Tahaka ny tsy nihafahafanao nanampy ahy no ilazao amiko izay olanao e! Etsy ambarao ahy hamahako azy. Mba ho valisoa lehibe atolotro anao koa anie e! Noro ô! Ndrina! Izay ny fianakaviana fa aleo rehefa avy mandevina izay miresaka indray isika. Sa ahoana? Tezao tsara ny zanakao e! Velomy foana hoa ny finday anao a! Ok izay e! Ontso aiz papa? Hum? Ontso nale malamafy e! Fa iza tokoa moa izany ny rain'izy ity e? Raditra e! Tsy zoviana aminao intsony. Zanak'i Rasetrasetram-piainana angamba? Izao, laviny tanteraka aho. Ireo fianakaviako tsy omeko tsiny velively raha toa ka nanary ahy. Tsy mba laitra mibala amin'ny fananarana intsony aho mantsy e. Eh, izao vavikely tsy manan-dray sisa no hanimba harenako. Andray! Ary aza mitomany moa e! Aoka izay fa ndao fiainana vaovao indray no banjinina e. Henoko miova ny fidoboko ny foko vao mibanjina ahy izy. Tsapako maivana tanteraka ny alaheloko isaky ny fihininy aho. Andray, toa satriko foana ho eto izy. Raha tianareo mianaka dia andao hody any an-trano e! Sady mila namana koa izay roalahy kely io e! Sao dia manahirana ny manodidina izany Ndry a? Ndry, nahoana ka? Ka tsy vao herinandro ve izay ny vadinao no maty kanefa izao sahady ianao dia hampiditra vehivavy ao an-trano? Tsia, andao fa mila reniny re ny zanako e! Sady tsy mety koa anie raha dieny mbola kely ny zaza dia efa tsy mahita ny fitiavan-dray aman-dreniny e! Za hitaiza ny zanakao ary ianao hitaiza ny zanako dia mifamenomeno eo tsika. Zay fotsiny anie e! Sa ahoana? Hum, ah, ka. Gasytitan Taragas. Mangatsiaka izany tananao izany. Mba jereo io zaza io re fa inona ary ity e? Dia sahanao ve ry Ndrina? Ah! Lalao! Tsory fotsiny rehefa tsy te hitaiza ny zanako ianao e! Mbola noho ny fitiavako an'io ny antony tsy nierahako niaina intsony niaraka taminao fa aoka ho fantatrao an! Tena ny vady malalako marina! Mitohy indray ny lalao an! Sa ahoana akia chérie? Aza mody mitapy eo ianao e! Hitaiza ny zanako ianao sa tsia? Zanatsika ve dia tsy ho tezaiko fa ianao koa e! Sady amin'izay lahy kely lery! Efa fantatrao? Zanako moa ve tsy ho fantatro fa aza manatsafy eo an! Lalao a! Za anie malahelo anao e! Ndao raha hanaraka ahy e! Hein? Ho aiza sady ianao fa. Dry, Ndrina a! Manonofy nga elah zany e? Hein? Manonofy ve aho? Asa! Ho eto aty aloha ireo zaza ireo fa tsy lozanao mirediredy eo ka! Andeha maraindraina kely tsika rahampitso an! Sao dia mbola manofy foana ary aloha ianao ity e! Aa! Hanova ny tompon'ny trano sy ny fiara ary ny vola rehetra any amin'ny banky amin'ny anaranao isika fa tsy amin'ny anarako intsony. Sao dia lasa aloha loatra izany ka! Tsika aza ange tsy mbola vita soratra akory e! Tsy misy olana izany e! Fa miomàna maraina fotsiny rahampitso, sady mba ho entina mandehandeha koa ny ankizy e! Izany moa letsy ry tozokeliko ô! Ary matoria amin'izay ianao fa mbola rahampitso daholo izany ka! Dia nodabohan'ny lohany no ela dia rendrika avokoa izy telo mianaka. Ndry. Mitampify kely ery ilay zanako eo an-tratran'ny renikeliny. Aza ampijalianao toy izao ny zanako fa tsy zakako ka. Tiako ho tafita ny zanako matoa ekeko ho tezainy e. Nandritra an'izay taona maro nivadiantsika izay, efa nandainga taminao ve aho? Tsia, fa inona no tianao ambara? Tsy ankasitrahako io rafitra io fa esory any. Tsy hitondra soa ho anareo io fa hitsetsitra ny harenanareo fotsiny. Sa zany tianao hanala azy e? Zzz, mipetraha ianao tsara fa inona ity ho ataonao ity e? Lalao a! Mipetraha hoa ianao tsara fa. Misaotra indrindra letsy a! Tsarovy anefa fa tsy noho ny harena nomenao ahy no isaorako anao, fa noho ny fitiavanao abaribarinao amiko. Tsy vola na harena na zava-tsarobidy no itiavako anao fa. Ekena akia chérie a! Toa te hanambady an'i Ndrina aho kanefa. Inona indray ity mampiasa saina ry Tony e? Humm. Tsy hitako intsony izay soa havaly anao re e. Fa izaho angaha nitaky an'izany ka? Ie, raha ny eritreritro aloha. Mba takaro kely ange azafady io vovon-dronono eo amin'ny farany ambony io e. Ah! Mba avy petraka koa Tony. Ary efa nahazo biberon ve aloha? Hum? Nahazo biberon ve e? Raha tsy zaza mijaly ko omena an'ireny, tsy nasiako mihitsy fa vonona foana ny hampinono azy raha mbola misy koa ny nonoko omena azy e. Zay fahatsoranao izay mihitsy anie no tena itiavako anao e. Etsy nareo telo mianaka ho fihiniko be. Tena tsy ampy indray ny siramamy ao fa aleo aloha aho any an-tsena vetivety dia mba jerijerenao ireo zaza ireo a. Aza ela any ianao fa mbola maika andeha hiasa a. Vetivety fotsiny ary e. Tena brûlé ty ampoule ray ato ty. Pff! Aiza zao no misy takamao ray ohatran'io le? Ah! Aiza le golf mangamanga be aretina iny? Ao anatin'iny zao no tsy maintsy misy. Tsy hita ity le izy ry Tojo kely a! Sa aa? Tena vao haingana mihitsy iny no hitako teo akaikin'io Mazda io ka nankaiza anefa e? Aiza nareo mianaka e? Oay lehitia, fa inona ary ity ataon'lah? Esory any iny! Fa maninona ny zanak'i Neny? Ary toa mangana be ny tanany. Ampangino kely ihany ange aloha fa voatoron'ny pince io fanondrony io e! Ntso, avia aty ny zanak'i Neny. Marary ianao o? Noro a! Saika anontaniako anao hoe aiza moa ilay golf mangamanga iny? Aiza moa izy iny fa tsy eo akaikin'ilay Mazda iny ihany ka! Ka tsy ao e! Raha ao ve iny hanontany anao aho? Ka tsy haiko fa jereo e! Hatrizay no tsy nirarahianako rehefa lafo vao hoe nankaiza nankaiza. Efa lafo re Randriana ô! Tsofiko tsikelikely eo daholo ireo fiara sy trano dongiziny ireo. Maharikoriko ireto mpampanofa fahafinaretana. Aiza moa le garazy mibota fa variana tamin-dry kalavavy ireto koa. Tsaralalàna, alohalohan'ny pompier somary anatinatiny kely izay le izy. Bonjour. Toa mierikerika be ianao. Ndao atsy ambadimbadika atsy e. An? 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 Tsy handeha izany tena? Nifanierika sady nijanona. Dry! Hatsindriana ve ity? Loza ity marina. Noro. Eny fa nanantona. Aleo mody hodiana amin'ny tapy. Ty misy vazaha ampiresahana aloha. Salut! Ndry! Nangarihany ahy dia lasa izy sy ny vazaha nitady chambre-ny. Fa tena i Noro ve iny aloha e? Kanefa tena mitovy. Aleo alaiko ny fiara dia hojereko ny any an-trano. Loza ity. Dia ahoana ireny alina ireny? Shh. Rehefa tsy tia ahy koa izy dia lasa aho fa tsy izy irery akory ny lehilahy e. Fa taiza moa ianao alina ry Noro? Niantso ahy anie Neny teo fa tsy salama hono izy e. Za aza zao vao avy tany amin'ny hopitaly mihitsy. Ko maninona aho no tsy nantsoina e? Ka tsy te hanakorontana anao aho tsinonako. Nanahoana ny fitaizana zaza tato? Hum. Nitomany tsy azo nampanginina ny anao. Iza? Diary ve? Ie. Niara-tsy natory niaraka tamiko koa Diary fa nampangina an'i Tojo izay mianaka. Tsy azoko mihitsy anie izany resakao izany e! Iza no tomany dia inona ny antony? K'efa hoe Tojo no tomany fa tsy haiko. Angamba marary izy io fa mamay be ny andro ny tsapaiko. Hum! Hay ve e! Dia tsy rarahianao ve vao hoe ny zanako? Andraso fa andeha hijery azy any aho avy eo e! Ah! Eny ary e! Mampalahelo ahy ny toe-tsainao. Hafa ihany Lalao. Sasa-miandry izay ilay malalako. Aleo entin'ity moto an-dRandriana ity ka. Inona ary no ataoko azy iny e? Sarotra aminy anefa ny hiala amin'ny mahazatra ka tsy omeko tsiny ihany izy aloha. Tena io mitazana eo amin'ny varavarankely indray Raben. Tsy mahateny ahy intsony izy aloha e. Angamba tonga saina. Tsy mahalala tsy tiana. Ianao pasitera be io ve dia atakaloko vazaha kely na dia manankarena tahaka ny inona aza? Raha tsy adalako. Hum. Hum. Mandehana any fa rehefa vonona ve tsy hiverina eto e. Salut chérie. Hein. Hay, ialahy kosa tsy miraharaha mihitsy e. Andeha indray aho an. Ka tsy efa namaly ve ahy e? Jereo ny zanako ao fa mitroka be izy alina. Ki! Eritreretiko ho mandroaka mihitsy ange izany filazanao izany e! Asa! Izay filazanao azy tsy raharahako e! Fa maninona moa ianao raha miteny fotsiny rehefa tsy tia e? Ndriana, tsy ampy ny fitiavana atolotrao ahy matoa aho manao an'ireny fa tsy izaho irery akory no diso. Izaho koa aza anie mba tsy te hamerina ny fahiny e! Toa tsy mahateny ianao fa ny masoko fotsiny no banjininao e! Dia izany foana ve no lazainao rehefa mila zavatra aty amiko ianao e? Raha tsy manao hampalahelo dia mifona na mitomany sy mandohalika mihitsy aza. Tena Brian ity miantso ity. Avelako eo aloha ianao Randriana fa ndeha hiresaka amin'ny vadiko aho. Sady aleo aloha hijery an-janako ary aho e. Ee! Aza miady eo anareo fa inona ary ity? Andao akia ry Diary a! Neny a! Ndry, mangina zanako a! Ok izay fa efa aty ny reninao e! Tsy rarahian'i dada ianao? Fa iza kay ianao? Avia aloha trotroiko izany zanako izany e! Oay ity! Fa toa mitsingevana lty elah! Ary iza izany miresaka amin'ingahy izany e? Aiza mamanareo? Tsy haiko. Neny Noro ve? Nataon'i Tojo inona indray moa ny zanako e? Ary inona ny anononanao ny anarako? Fa angaha iny no tena reninao? Angamba. Nefa izy aza ratsy toetra be ko. Ampijaliany foana aho sady be desona. Dry. Fa inona no tiany mampitanaka anao eto e? Ary inona no ataon'io zaza io eny ambony eny? Oay e! Tojo! Za koa mba ho ento eny! Oka ny zanako e! Apetraho izy! Fa izy ity resahanao e! Tojo a! Midina ialahy aty! Aa! Ianao kosa angamba efa mitapoka a! Aleo entiko ny zanako rehefa tsy voataizanao ry Ndriana a! Tsy zaza tsy tiana akory ny ahy io na koa zaza kamboty fa za eto miaha azy foana. Lalao a! Fantatrao ny asako sy ny fahasahiranako fa aza dia atao an'izao re ahy e! Avelao Tojo eto ihany mba hahatsiarovako anao isaky ny mitazana ahy. Ireo ny sarintsika ireo be dia be e! Ireo jerena! Ka. Neny ô! Ahoana e? Hitanao izany? Dia ataoko ahoana ny zanako rehefa hanaraka anao any an-dafy any aho? Allo? Aleo rehefa avy eo indray fa handinika kely ary aho aloha e! Neny! Andohalika sady mitomany amin'ny tany ange dada aho e! Dia miteny irery koa! Dry! Fa iny ve efa mitapy mihitsy sa maninona e? Ndao hoe jerena! Gasy Tantaragasy. Fa makaiza foana hoa mama isaky le maizina be ireny e? Maizina be ahoana retsy a? Ka le izy tsy hita reny ko. Humm, ny hanina hohanina fa ajanony any izany. Efa salama tsara ve elah ty e? Za aza mbola nahita an'le ramatoa manao akanjo fotsifotsy be iny indray alina ko. De ahoana ny teniny tamlah? Hoentiny hoentiny hanaraka anazy hono aho fa ampijalian'i dada sy neny. Iza koa no neniny ity? Ndao amin'izay andeha tsika ry Diary a! Andao haingana fa ny sakafoko koa efa lany ary e! Dia hanaraka azy koa ve lah? Ka dada tsinona tsy tia anako. Zay mihitsy. Za koa ange hono atakalon'i dada ny zana-baratry. Aa tsy misy an'izany. Ary iza foana no jeren'le tia ao arioko ao e? Iza hoa ny reniko dia ampisehoy anah ny sariny. Humm. Aleo amanarako ambaraka amin'lah fa ialahy vao firy taona kely io ve dia ilazana an'izany e? Ary aza sasanao an'izany ny sain'io zaza io ry Lalao a! Mbola kely anie izy io e! Fa iza hoa zany resahan'i dada zany e? Tsy hiteny aminy izany ianao? Iny tatazo! Kay! Lalao a! Misaotra indrindra masera a! Mandalondalo eto ihany aho rehefa malalaka. Izay ity Diary a! Rehefa avy eo ihany neny dia miverina. Humm! Za koa handeha fa aiza akory izao izay daty eo. Ho avy eo foana izy rehefa avy eo e! Izany an! Endrey tsara ny zanak'i Neny. Humm! Za koa handeha hanaraka an'i Neny. Eny e! Andraso aloha fa hi-telephone an'i Dada aho dia miaraka aminy tsika. Izany an! Ka andao ary aho hiaraka hiantso amin'i Neny e! Eo aloha ndry fa tsy misy namany Mamie e! Izany zanako an! Aza ela azy Neny any an! Vetivety kely fotsiny aho e! Izany an! Veloma mandrakizay anaka. Veloma soava tsara. Toa tsy tantiko ny mibanjina ny pitrapitrany kanefa tsy maintsy mandeha ny reninao. Veloma anaka. Fa lasa aiza ity zaza? Zanakao angaha iny? Efa nomeko ny rainy izy e! Za anie ka vonona ny hitaiza azy tahaka ny zanako fa tsy azoko mihitsy maninona ianao no manaotao foana ao toy izao e! Mbola ny fitiavako anao avokoa ny anaovako an'izany ry Ndriana a! Tsy tiako hisy mpanelingelina isika roa. Sao mba namidin'ny kala ratsy ity aza ny zanany e! Mila mailo elah Rabendriana manomboka eto a! Zanako indray aloha dia tsy omeko olona izany na hisy inona aza e! Tsy azoko mihitsy fa toa za indray no dinihanao ambony ambany e! Misy tsy mety angaha ny paoziko? Niditra hopitaly vao teo ange Tojo e! Dia inona moa no idirako amin'izany? Mbola izany koa ve no mampamangana be an'ity ila tarehinao ity? Ka ny loza miandry antsika dia mety ho tsaboina any ivelany izy noho izay aretiny tsy voasoritra mazava izay. Dia inona koa izao ny loza amin'izany e? Sao heverinao fa rano aza ny lany amin'izany e? Lasa mahihatra mihitsy ianao ity tato ho ato an! Ka hainao ihany fa miha sarotra andro aman'alina anie ny fiainana e! Hum! Tch! Vehivavy ohatranao izao ve dia tsy hampanidy poketra? Raha tsy adalako. Le tsako poulet, inona ary ty miromaromo ty? Inona indray ity mamo be ity Randria? Aza miditra amin'ny tsy tokony hidirana ranona. Taolam-patiny ity andraisana tsara fa soa misy mibata ao. Taolana kely ohatran'ny kifafa ireny koa ve moa hisy hibata fa mba resaka ny ahy ny. Raha mba tsy nilaozanao aho mantsy ry Lalao a! Tsy nisy ny toy izao e! Saingy. Fa angaha tsy efa ao indray kala Noro e? A? Ie mantsy anarany. Vehivavy koa iaho. Hafa ihany ianao Neny a! Maninona aza ianao raha mody amin'izay ho ahy e? An? Aleo rehefa tsy mety ianao miresaka amiko tsara e! An? Lalao malalako tara. Za nge ka tsy mahay fa misotro toaka e. Tsy azoko mihitsy ity ry kala. Tsy azoko mihitsy ianao ve. Lasa koa ary mandeha any e. Allez! Manjavozavo ohatran'ny rain-javona fotsiny itony. Zanany ngamba itony tsy mihitsy. Lasa tena ary aza miverina eto amiko eto itony fa vehivavy couillon. Aleo hamonjy ny boay keliko e. Mialà, aza bahana ny teny isany ny lalako. Tangorona ohatran'ny kongona ny mahita. Sady manala baraka masosotra. Mbay daholo ary io e. Mbay, mbay. Sisa ny ranako. Mbay. Fa tsy Randriana ve io misavotsavoka varavaran'ny bar io Ndriana? Mbay, mbay. Ndriana! Za zay fa ahoana? Fa tena moa iza no iza? Nitsangana teo amin'ny tany teo ary mba malalà menatra fa ny tena mba manan-katao ihany kanefa zao ve ny atao e? Eto no tiako. Fa za zao asa saina ny atidohako a. Zao fotsiny no tiako ambara. Andeha aho. Dia andeha ho aiza? Hiaraka ambadiko any an-dafy e! Veloma enao. Oh, zany e ma. Attention pour le tandrimo fa za tsy handray intsony raha sanatria ka miverina soamatsara ao ko. Lasa ho tena e! Lasa hoa. Za nga ao fotsy ka manarakaraka na mitalao aminao eo fa ny ahy io fitiavam-parasy. Manaikitra dia mipitsika fa tsy misy mifikitely zany eto. Lasa mandeha. Hay ve za manandrina izany e? Eny retsy a. Mamelà ahy ianao fa izay ny zava-drehetra. Tsy misy nanampiana na nanalana kely akory aza. Misaotra anao mbola nanaiky nanonona indray hoe zanaka e. Ary andao amin'izay ary tsika hiala amin'ity akany ity ko. Andraso aloha andeha hisaotra an'i Masera aho e. Masera ô! Any indray. Mampalahelo ity hoe reniko. Ry toa mbola variana be. Ndao handeha e! Sa mbola tamana ato diary? 19 taona tokoa izay. Veloma masera. Veloma daholo e! Mipetrapetra daholo ireo namako. Eh, atao ahoana fa tsy maintsy mandeha e. Sady za koa efa aleon'ny niboka tato koa. 15 taona be izao ve aho tato anaty akany tato foana? Ndry tokoa moa izany ry Diary saika lasa nanao masera tato? Angamba. Dia inona no nataon-dry raha toa ka izany tokoa no nisy? Hum, nampanaoviko pataloha ohatran'ny an'i Neny ireny daholo ny masera rehetra ireo. Slim ve? Ie, dia navelako nanambady koa. Ndry ity koa dia mampime ka. Andao any an-tsena aloha tsika e. Ialahy hoa mba menara mamily fiara f'aza dia bado lahy ohatran'io. Eny hoa. Mandeha miadana eo ihany izany rehefa vita ny mémoire-ko e. Humm. Ataovy milay fa hividianako fiara raitra be elah raha vao vita eo izay sy ny permis. Tandremo indray aho raha toa ohatran'le moto iny a! Moto vaovao hoe hovantsiko solika isan'andro elah e, hoy e, hoy e! Inona anefa no teo fa resaka fotsiny kay. Aa! Ty kosa ange lty resak'olon-dehibe fa tsy ohatran'iny e! Aza matahotra elah e! Sa ahoana? Ekena hoa e! Asio porofo kely ary hoe. Ndry! Porofo inona ary ohatra e? Hein? Porofom-pitiavana? Ohatra hoe hividianana moto iray vaovao indray ary ah! Tsy blem! Valerana ohatrinona? Andao any amin'ny magasin e! Roviana ilay anao afaka e? Rapitso maraina dia santarina rapitso hariva. Ok. Ampatsiahivo ahy kely fotsiny rehefa hatory eo tsika. Ekeny e! Ny alina rahateo mitondra fisainana. Tsy mamo ianao io a? Mamo ny kafe ngamba. Tsy nisotro toaka? Sao nandray mafana aloha e! Fa le ty ve ahoana e? Ny ahy mantsy tsy tiako le manao teny tsy tsaroana ny tena marina fa tsy dia izany loatra e. Aleo aloha hivoaboaka kely ihany e. Izay no tohiny sady faran'ny tantara Rija a. Resin'ny fiainana kanefa tsy nanan-tsaina ny hamitaka anao velively mihitsy na hoe hanary na hankahala anao. Misaotra indrindra ry Neny a. Matoa nitantara an'izany dia mba tsy hanaovanao sahala amiko. Efa voa aho matoa miteny ka anjaranao sisa ny mieritreritra. Fa ny tena tsy mazava amiko izao dia hoe inona marina moa izany ny antony nisarahanao tamin'io lehilahy navotanao io? Satria niaraka tamina vazaha mbola manam-bola noho izy. Sady tsy nanana olana be teo amin'ny fiainana e! Hum. Izao manenina ihany aho. Fa nahoana ary Neny? Tsy mahasoa sady tsy mitondra mankaiza akory ny ditra e! Manan-danja sy lehibe izany teniko izany. Fa atsy ho atsy vao tena ho tsapanao ny antony. Tazony hatrany ny fahendrena anananao anaka. Efa lehibe ianao izao ka mba mieritrereta aloha vao manao zavatra. Ao tsara io an! Ok. Tandremo ary sao latsa-danja le fiara. Jereo fotsiny izao ampahany izao hoe sipa tsy tara amin'ingahy amin'izao kosa efa ary mandana amin'izay eto any amin'ny arabe e! Na ataoko hoe jamba aza ve lesy tsy hively an'lah amin'ny tena? Aleo mba andramako kely hoe e! Taraiky aty anelakelan-trano aty aho marina. Sady lava ange ity elakelan-trano ity e. Angamba misy eo amin'ny 1000 metatra mahery kely eo ho eo. Oadray marina! Inona izany? Very aho marina, mbola aiza ity Itaosy? Tsy maintsy mandeha tongotra e! Ohatran'ny misy manaraka ange aho izany e. Aleo entiko miakatra amin'ny mazava ery ka. Ny findaiako koa laobaty. Dia tsy maintsy mandeha tongotra izany no sady manosika. Io etsy misy andrin-jiro tazako. Ary toa aloka mainty be. Manao akanjo mirebareba mainty angamba izy izany. Andraso hoe itodihako. He, mainty ranoray miaraka amina solomaso mainty. Dia satroka mainty ary tehana mainty. Ah, tena miha manakaiky ahy ange izy izany e. Aiza ihany ara ny station Andavamamba? Ity toerana alehako ity toa hafa mihitsy ko. Jereo fa ohatran'ny miditra anaty elakela-trano vato be anankiroa sady mangingina be. Tsy hay hoe aiza na aiza. Marina moa? Soa fa misy olona ity manatona aty. Enga anie mba tsy olon-dratsy fa reo aho marina Andriamanitra o. Azafady kely ange e. Hono hoa? Ahoana kay? Misy tension voa ve any alohaloha any? Tobin-tsolika ve? Ze misy fotsiny fa tsy voatery e. Misalasala be any hamaly anao satria za koa aza ange tsy mponina aty e. Fa aiza ianao no mipetraka? Any Itaosy. Ah, zay koa nge any no mipetraka e. Ay! Fa Itaosy aiza ho aiza izany aloha e? Itaosy Ambatomiangara e! Fa nareo aiza? Zay indray Itaosy Cité. Ah! Eo amin'ny tanàna mihitsy e! Mifanakaiky eo ihany ange izany fa andao iray lalana e! Ay! Fa ianao ity izany izao lala-mody sa? Hody mihitsy tsika taraiky aty io e! Andao ary miverina e! Fa. Aty ny lalana fa tsy any ka! Misaotra an-dry akia ry Fanilo angaha ny anaran-dry? Dia ary fotsiny hoe. Eny e! Fa tsy maninona koa na ataonao an'izany aza ny anarako. Rehefa misy mitady ahy eo ange ry Bako dia mba asaivo mankaty amin'ny trano fisakafoana. Eny tompoko hozy izy sady kivy be ihany. Ialahy hoa aza manahy ny any ohatran'io f'efa lehibe. Manao ahoana ny fanomanana ny fanadinana aloha? Mandeha miadana eo io e! Le zavatra fotsiny atao vonona fa tsika ndray tsy maintsy afaka e, na misy inona na misy inona. Ny ahy ndray iny efa break a! Niainga tany Toamasina androany maraina mihitsy hono e! Dia mety tonga aty Antananarivo rahampitso angamba. Raha tsy variana mirevy any an-dalana ry zalahy. Allô? Fanilo, ahoana akia? Afaka indray hono aho rehefa avy eo e! Angaha? Fa ahoana? Angaha efa. Aa, eny ary e! Ny toerana sy ny fotoana tsy misy miova. Rehefa avy eo ary e! Apetrako any ianao fa miseho mampifilafila. Eo aho sa ianao indray no tsy hita ko rehefa si e! Mandehana mandeha any ty e! Mba hitondray whisky ao letsy e! Dia asio mafana gasy koa e! Oay lety e! Hay efa miray sy fefany zao? Aleo aloha hamelona moto hanenjika amin'ny 2 ora folakandro eny amin'ny zaridainan'Ambohijatovo. Tovo a! Ho aiza lah maika be iny e! Ory lery e! Maika be ara bainina! Lasa koa elah e! Anarany fotsiny mba hoe manana moto nefa tsy misy solika akory ao anatiny. Diary a! Mba jereo kely aloha ilay tsaramaso natokoko ao fa sao may kila firehatra ao e! Ory kala Diary a! Tsy haiko angaha mikala an'iny. Mila tsy fantatra anton-dia koa izy iny tato ato izay fa asa misy inona mihitsy angamba ny any ambadimbadika any. Tsy tiako raha vehivavy ohatran'ireny no vinoniko ry Tojo a! Tsy ilaiko intsony ianao miarakaraka amin'iny, azo? Ny fitiavana ihany no mitondra an'io ry maman. Eny ary e! Tohero aho fa tsy maninona e! Hay lato! Ol'ity! Tsy ankatoavin-dRafotsy anie hono izany sipa miaraka amin'ny lahiny izany e! Shh! Rediredin'ny efa any ambany rangolahy izany amiko e! Ka e! Shh! Le ty e! Rehefa iny no tiako rangahy dia iny e! Ampy izay! Na mitovy firazanana amintsika io na tsia, tsy raharahako. Dia tsy haiko aloha ny amin'izay fa ny fahazazan'lah jerena a! Za rangaha aza sasanao amin'izany ny moral-ko a! Rehefa iny no tiako dia zay, tapitra. Diso variana be loatra amin'io telefaonina io indray ianao anaka a! Tsy any an-trano, tsy aty an-tokotany fa dia eo foana ny androtokom-piainana. Ry neny koa o! Zaza izao vao mba milalao an'itony ko! Tsy mitovy amin'ny zana-bahoaka dimy taona dia efa manana finday fa 19 taona be izao. Efa taraiky ihany aloha izany kanefa tsisy azo atao moa ko. Ohatran'ny mihetsika indray izany aretiko izany. Averiko foana re tsy ny teniko hoe aza mba alaina baraka ny reninao a. Hotry. Neny a! Rarara hono zahay roa. Adala. Nahoana mihitsy moa? Ino no mba tiako sy fifaliako ary koa fiantako esorina amiko indray? Draidraidraidraidraidraidra ok tsy ok tsy a, tsy lasa zany e. Fahafaham-baraka be eo amin'ny fiarahamonina tokoa izany hoe matin'aretina tsy sitram-panafody izany. Ary izay no nahatonga an'i Nina nanafatra hoe aza alaina baraka. Mampalahelo ahy izy. Za irery no mba nitomany. Za irery no mba niantra. Za irery no mba nitsetra ary Za irery no mba nangoraka azy nitanondrika teo aminy. Ny rehetra kosa samy nialangalana raha vao nandre fa matin'ny aretina sy sitram-panafody Neny. Tojo olon-tiako aza moa nahavita nanao be marenina sy tsy mba namangy ahy akory. Izany ve no fitiavana? Tsy akanampy raha sendra fahoriana, tsy mifanampy rehefa sendra ny mafy. Ah. Toa tsy mety amiko ilay endri-derain'ny fiarahamonina ka. Olon-tsia e! Zao ve lahy vao miditra ny trano? Rabainina a! Za ange tsy zazakely tsy akory ka fehezinao toy izao e! An! Maninona moa nisarahanareo tamiko ny olon-tiako sady tsy navelanareo namangy azy akory aho nefa maty ny reniny? Any hoa! Tsy vanona rangahy nareo a! Tsy misy idirako aloha izany fa aoka hazava. Ny fifanarahantsika sy ianao aloha atao tsara raha tsy vita izay a! Dia mitohy ny tantara e! Aiza koa ary Rabainina? Aleo aloha antsoiny le Rika. Allô? Rabainina? Aiza amin'izay le izy e? Efa reny ny vokatra. Arahabaina ry se a! Ao anatin'ny vata sariha koa ilay izy alaina e! Misy baoritra mifono papier cadeau zay eo. Hay ve e! Hitako fa andraso hoe inona ary ny ao? Sokafy dia jereo e! Gasy Tantara Gasy. Allô! Tsy vanona koa ianao e! Olona efa ho faty rahampitso io ve ianao mbola toy izany ihany ny toe-tsainao? Maninona raha miteny fotsiny rehefa tsy hanome fa tsy. Ianao kay le mahavita manome bolongam-bato ho an'ny zanakao raha mitaky mofo izy. Tena olona tsy vanona rangahy ianao a! Efa sokafan'lah ve aloha le izy e! An! Aza tapahana e! Ary notapahany ny antso. Shh! Baiboly ve no omenao anay kanefa fiara no nangatahako? Shh! Le ty e! Ary inona daholo ireto taratasy miaraka aminy ireto e? Ahn! Hay toko sy andininy ao anaty baiboly daholo ireto. Mivavaka aza mitsahatra. Shh! Dorako ireo fa za nga hiasa saina amin'izany e! Mitezera nony a! Tao ahoana e? Ohatran'ny misy itovizana amin'i Tojo ilay rangahy alina iny an! Tojo, aiza izy izao? Mbola midoboka amin'ny foana amin'ny foko na dia efa ireny aza no nataony ahy. Zay! Kila forehitra avokoa izy rehetra. Ary aleo ho hitany tsara eo. Aiza moa le karatra banquerany teo? Mangataka mora mantsy le olona tsy mahazo ka aza tsiny indrindra raha toa ka manao an-terisetra e! Tena lasa koa le zanako lahy zay mba hany sisa renako. Fantatro fa tsy maintsy izy no naka izay volako tany amin'ny banky izay. Foiko ho azy ireny fa tsy maninona e. Eh! Nilo! Ary mba iza koa ary izany olona miseho mahafantatra ahy izany? Toa tsy heno be akory ilay antsoko teo e! Eh! Nilo! Fa tsy tadidinao intsony angaha za? An? Fa. Ary toa i Tojo? Inona ary ity taitay bombony ity e? Tsy mahatsiaro intsony angaha? Za aza tena nalahelo be anao foana ko! Saika namoa fo mihitsy ange raha misy kely e! Ary za? Tonga hatrany an-dafy mihitsy aho nitady anao. Hum! Izany ve? Ie! Hum! Inona ny vaovao? Hum! Zao faly mahita anao zao e! Ary ny maresaka? Ny foko mitresaka eto anilanao. Andao hisotrosotro ranom-boankazo aho raloha e! Inona izao no tianao hosotroina? Aza mihafahafa akia a! Ohatran'ny efa ritra daholo ange ny ato anatin'ny vata fitehirizantsika vola ato ry Tojo e! Kôzy ve? Hum! Ny aty am-paosiko koa efa tena ritra. Inona moa izany fa dia andao izany hiverina any an-tanànako. Ka rabainina fantatrao ihany ko. Sady ny any koa ve izay tsy efa ritra e? Tsisy frais hiakarana mihitsy angaha any aminao e? Tena 5000 sisa ny aty e. Aleo izany miakatra any an-tanàna amin'izay fa tsy tsy poince izany tsisy n'inon'inona izany ka. Sao dia ny kely mba azoko indray no trongisin'ity aty. Tena bobongolo be ato izany. Fa aiza ary ny halehibeny dia avela ho haolo toy izao ny tanàna e? Dray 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 dray. Reto vovoka eto ambony latabatra seza marina efa tena tsy hita intsony izay ilazana azy. Ny vilany efa maloto. Ny vilia sotro mifanaretsaka. Tena loto tsy loto izay tazan'ny maso rehetra fa nisy inona ary tato e? Tojo a! Tonga dia midira e! Mba fantatr'i Tojo ary ve hoe efa maty ny rainy? Dia ho lazaiko azy sa tsia ny marina rehetra? Mety ahoana re ny fihetseham-pony e? Na izaho hilaza an'izany aminy aza toa miahotra. Inona ny ataoko? Eh! Inona ity mahavariana? An, an. Inona ary ity midongizina manjoretra be ity? Diary ô! Fa toa manganohano ny masonao? Ndry, fa misy inona? Etsy, etsy lazao ahy. Hitanao ve io taratasy mihantona eo ambony armoire io? Aiza? Io e! Maninona io? Za aza zao vao mahita an'io ko. Aleo hoe alaina? Taratasy notehirizina ho an'ny olona iray iny angamba matoa ataony mivalombalona be toy izao. Tena sora-tanan'le raiko ity. Tojo! Ary inona ity mampilatsaka ny ranomasonao? Vakio moa aloha henoina e! Henoy tsara ary e! Ho an'i Tojo Nirina Sombinaiko. Anaka, tsy manan-kolazaina fa zao e! Mitsangàna ianao dia etsy ho jereko izany Baiboly lazainy izany e! Inona ary ity mitolefika ity? Mahereza dia mitsangàna ary malalako fa za eto foana hanampy anao ah. Diary ah. Misaotra. Tsy tandrintandrinao ve ny toeran'izany baiboly izany? Raha tsy diso aho dia nataoko ao ambony fatapera ao ilay izy. Ndao any an-dakozia e. Hum. Andraso eo aho fa alaiko vetivety e. Aza ialany fotsiny ianao e. Aiza ary izany? Tena lany aika marina ka. Efa aty ô! Fa iza izany? Ato aorianan-dry ato aho e! Fa. Neny ihany ity anako. Ianao ve io fotsy be manjopiaka io? Eny anaka, tsy mbola maty aho retsy fa mitady izay mahasoa anareo fotsiny a! Aa, aza elingelenina intsony ny fiainako ry Neny ka! Avelao aho amin'izao. Diary a! Fa azony inona tany ary ny zanako e? Azom-pitia ry Neny a! Avelao izay hivady. Tsia ry Diary a! Tsy ekeko izany. Fa nahoana mihitsy moa ny zanako no hanambady an'io olona tsy misy fotony io? Tsy mahazo manambady an'io ianao. Mazava? Ny trano vadinao karakaraina tsara fa aza miditra amin'izany ianao ry Neny a! Rehefa izay ny ahy dia izay! Fa misy inona ry Diary a? Mbola mitady an'ilay izy re ahy e! Reninao tsara izany vadiko miantso ahy izany? Haingakaingana ary moa e! Rehefa izany dia tsy omeko anao ity Baiboly ity fa hoentiko mitsangatsangana eny amin'ny habakabaka eny. Ah, omeo aty iny ry Neny a! Neny angaha? Eh, aoka ny azy! Ontso e, ny vady malalako! Omeo azy ny azy, tsotra fotsiny! Ka hanao inona koa anefa ity ianao e, an? Ha! Miseho mafy mihitsy ity a! Mandàna anaovy iny rojo eny an-tendan'i Tojo iny ry Diary mba hierovako anao fa mitady ahy mihitsy ity a! Diary, esory malakilaky iny! Iza no nahalehibe anao? Iza no niaro anao? Iza no nananatra anao? Zovy no nitsetra, niady, niaritra ny mafy mba ho an'iza? Tsy ho anao! Esory iny! Maty halavo am-perinasa, tombontsoa an'iza? Diary! Valibabena tokana no angatahako aminao. Esory iny! Mama! Ndry, ny toeran'ilay fanahy ratsy ity tovovavy kely. Io ilay baiboly se a! Fa aiza Diary teo e? Natsipiny ilay baiboly dia lasa izy e! Mba enjeho izy ry dada a! Avelao any fa ny fanahin'ny reniny no nitarika azy. Olon-tiako ange izy iny ry dada e! Ho aiza ary maninomaninona any iny? Mitalaho aho, mba vonjeo izy! Tsy afaky ny hamonjy azy aho fa mandà nanaovy le akanjo mena ao anaty vatasarihanao an! Dia ambozony le rojo vy mihantona ao am vavahady! Le akanjo mena fanaonao isan-kariva iny ve? Zay indrindra! Dia aza adinoina le rojo vy! Tsy mavesatra be ve ny hambozonana an'iny? Zany no dingana voalohany tsy maintsy ho arahanao aloha ka ahoana? Tairo ary fa tsy maintsy vitako izany e! Oay! Velona ndry aho re olona! Dia inona koa? Akipio vetivety ny mason'lah. Dia ahoana? Raiso io angady io. Aiza? Ny masoko aza mikipiko, aiza no ahitako an'izany e? Ahirato amin'izay ny maso e! Dia inona amin'izay ary no atao e? Makà vatosoa eo akaikin'io voninkazo io. Ity. Anankiray fotsiny a! Ity, ity somary boribory ity ve? Dia mandehana amin'izay enjeho izy fa tratran'lah ao amin'ny tokotany be ao iny. Inona no jerijerenareo e? Hein? Eh! Ranoro, avelao izy! Fa ianao no iza? Ny rain'ity aza ry anona miala maina amin'izao ah! Petraha tsara an! Atotono le vato! Tena maizina tampoka ny lanitra marina. Totoy amin'ny angady io vato soa io. Mitselatselatra be ny andro. Fa inona ny ataon'ity e? Isa, roa, telo, mihazakazaha mafy dia farito anaty boribory izy haingana, aza avela hitsoaka. Vakio roa amin'iny angady iny io vato io. Tonga dia torana izy. Midira ao anatin'ilay faritra boribory dia betao amin'iny rojo vy embozonana iny izy. Kentao mafy dia mafy. Oy! Vonjeo! Tsy vanona ity! Mihodinkodina le raho-mainty eny amin'ny lanitra. Iny izy fa lasa. Miendrika vatapaty le rahona dia lasa nitsofoka tao le hazavana fotsy avy eo amin'ny diary. Olty e! Avotsoly amin'izay izy! Tena tolana indray koa ary tiako. Vonjeo ny an'lah! Dia veloma e! Mba ampio aloha e! Dada! Diary! Ma, marary. Diary. Tojo a. Tojo. Aiza ilay Baiboly? Efa ity ilay izy fa misaotra e. Misaotra an'iza? Misaotra anao fa raha tsy teo ianao angamba very ny fiainako. Tao anatin'ilay Baiboly daholo kay ny napetrak'i Dada ny taratasy ny fanalahidin'ilay fiara nangatahako. Ndao tsika hivady. Tojo. Gasy Tantara Gasy. Baiboly mainty. Tantara indray miseho nosoratan'i Eric Be. Ho velominy Rojo Ranaivoarisoa ary mampionona Nanja. Miaraka amin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika Mamy Arivony. Manatontosa Nanja Razafindrakoto.